misy fomba fitenenana hoe fisaka ny marina ka sarotra tadiava. Mety itombona amin'ny ampahany zany, kanefa raha dinina akaiky dia mora ny mahita ny marina satria ny antony samby manana ny feo ny fieritseretany isika tsiraray zay bitsika avy amin'ilay pahary atsika. Le paharytsika nefa tsy misy 2, 3, 4, 5 enina isan-karazany fa araiky fo. Midika zany fa le marina bitsiny aminao de bitsiny aminahy koa makasika ny marina amin'ny loha-hevitra iray. Tsy misy olombelo tsy solafaka eto ambony tany, samby solafaka daholo tsika. Tadiavitsika ny marina, rehefa hita ny marina ka voapirofo tsara fa ireto ny fahamarinana tokony homeloko reto olona reto, kanefa tsika samy malagasy. Inona ny tombontsoa tsika? Anameloka azy, hamono azy, hamotika azy. Any tsika vo iresaka hoe ndao hiavana tsika rangaha. Satria fa hitantsika ny marina. Na zao koa mety ho diso rapitso. Fa rehefa mianky ny fadisoko aho mba tokony hisy famelana. Fa hateto ane dia tsy misy olona miankina anao diso eto e. Natokana ho an'ny olona mahay ny tantaram-pirenena, natokana ho an'ny olona mihoatra ny 4 taona ity fanehoan-kevitra ity, satria dia mila fahendrena sy famatorana ara-panahy. Hatramin'iny azahoana ny fanevantenana katy dia tsy mitsahatra mitahaky ny province autonome, mitahaky ny décentralisation, mitahaky ny état fédéral ny avy any amin'ny faritra. Sitran'izay kosa indray ho an'ny eto voatany dia hoe miteraka fizarazarana, miteraka adi-poko, miteraka fifankalana izany fitakina izay ataony any amin'ny faritra zany. Inona ny tena marina ao ambadiky zany fanehoan-kevitra, fivozana loha-hevitra zay toa mifanohitra tanteraka zany. Andao irahantsika mitady ny marina ara-tantara. Ka dia manasa anao hanaraka ny video hatramin'ny farany izay homaniko sahady fa somary lavalava ity fanehoan-kevitra ity. Ny tantsika amin'ny fitadiavana zany marina zany dia mba hatongavantsika amin'ny fampiavana pirenena ara-tantara, fampiavanana ara-poko ara-tantara. Satria miveriko fa mila izany isika eto Madagasikara. Nefa tsara ho fantatra aloha inona moa no tena fototry ny olona raha ny marina ara-tantara no iarahantsika mikaroka. Fa tadiavo aloha ny marina eto amin'ity firenena ity, tadiavo aloha ny marina. Tsy fanenjehana ara-politika ny fitadiavana ny marina, fa na iza hazo atao mitady ny marina. Fa rehefa hita kosa ny marina ka meloka le olona dia tokony hiaiky ny elony izy, fa ny eloky baboana mody rarana. Fantanina ary no apetrako amintsika izy amintsika no afaka manome rariny an'ireo mpanao ankelina. Nisy vo tselatsela miaramila amperinasa sasany ny akabiazany za tsy hanao amina hoe miasa izy fa garde des corps na mpitondra fanjakana ambony eto amin'ny firenena nandrava 73 millions ariary. Izy amintsika no manome rariny an'izany fandrobana zany fanaovana ankelina. Everiko fa tsisy manome rariny an'izany. Any sitrapo sa nangatahana sa ny fanarahana sa nalaina ankelina ny fampiakarana ireo fahefana mibaiko ny ara-pitantanana rehetra manerana ny nosy Ivangongo ao Antananarivo. Valiny tsy an-tsitrapo, tsy nomena, tsy ny fampirarahana fa nalaina ankeliny avy any amin'ny faritra ny fahefana mibaiko ny ara-pitantanana rehetra na Vangongo ao Antananarivo. Iza amin'ireo foko 420 manerana ny nosy no nanao izany fampivangongona ny fahefana mibaiko ny ara-pitantanana rehetra manerana ny nosy Ivangongo ao Antananarivo izany. Valiny ny foko merina. Nanomboka oviana no nampiakarana ireo fahefana fibaikona ara-pitantanana rehetra manerana ny nosy ho ao Antananarivo.
valiny nanomboka tamin'ny fitondran'ny mpanjaka Radama voalohany tamin'ny taona 1815 ary notohizanareo ampanjaka izay nifandimby namafisy ny vazaha mpanjanaka ary natao mafiorona nanomboka tamin'ny republika voalohany nitondran'ny filoha Fulbert Tsiranana ary mbola namafisy ny général Ramanantsoa sy nitohizanareo mpitondra nifandimby mandraka ankehitriny. Dia mivongongo ao Antananarivo ny fahefana mibaiko ny ara-pitantanana, ara-politika, ara-toekarena, ara-bola, ara-sosialy, ara-tafika. Dia hitantsika ihany resaka izao fitondrana zao dia nanafatra fitaovam-piadiana avy any Russie, fitaovam-piadiana raitsy, ary ny farany teo dia nanafatra tanky. Itsika nefa tsy tany miady, tsika ranomasina ny manodidina atsika fa tsy miray sisy tany amin'ny firenena hafa. Izy amitsika ny manome rano ny mpitondra fanjakana nanafatra ny reny fitaovam-piadiana reny. Dia ino fanontaniana mipetraka ao an-tsaintsika hoe atao inona ireto fitaovam-piadiana ireto? Andeha miretana vahoaka ve? Andeha aminona vahoaka ve? Sa ireto fitaovam-piadiana ireto afaka iasana amokarana vary, na amokarana vanila, na amokarana jirofo, na amokarana tsaramaso, na katsaka? Tsia! Ny mpanjaka Radama voalohany zay nianatra tany Angletera, niditra tao amin'ny fikambanana miafina, namolavola ny paikady sy ny fahaiza-manao rehetra hanatanteraka ny fananimbohitra, ny fandravana ireo fanjakana isam-pokony sy isam-paritra. Ka ny Anglisy no namatsy azy ara-pitaovam-piadiana, ara-piofanana ara-tafika, namatsy azy ara-bola, nentiny nanatanteraka ny ady tamin'ireo foko hafa, nandravana ny fahefana ara-pibaikona amin'ny fitantanana rehetra tany amin'ny faritra ary navangongo ao Antananarivo. Ary dia nafatesana olona anetsiny maro dia ny nandravana ny fahefana fibaikona ara-pitantanana manerana ny nosy navangongo ao Antananarivo. Tamin'izany fotoana izany no nisy adiboko voalohany dia apetraka amitsika ny fanontaniana hoe iza no nanangana adiboko voalohany teto Madagasikara? Valiny ny foko Merina, izay niady tamin'ireo foko hafa manodidina azy. Voasambotra reny ny mpitarika an'izy an'izay zay saika avy voatany avy le voasambotra. Dia misy miteny hoe Merina daholo le voasambotra. Marina zany. Dia izy amitsika no manome rahany anireny fisamborana reny? Tsisy. Fa tsika rehetra samby nanameloka alay fisamborana. Dia iverina ihany tsika nandritra ny tolona nanomboka ny 25 septembre 2025 iny dia efa mahery ny 30 ny olona maty ary naratra amanjatona. Dia izy amitsika nanome rariny an'izany habibiana mamono olona izany? Tsisy afaka manome rariny an'izany. Amizao raha dia mitaky ny hanamborana any Andry Rajoelina zay tompon'antoka tamin'ny famonoana anireny olona misy 30 mahery reny. Satria manino? Tsy rariny ahoana ny paikady sy ny fahaiza-manao na ahafahany foko Merina nanatanteraka izany. Valiny ny mpanjakany Merina, Andrianampony Merina no nampiasa ilay teny hoe ny ranomasina no valapariako. Ary izy no mpanjaka voalohany niditra tao anatin'ireo fikambanana miafina. Ekena fa mpivavaka ianareo, ary raha nivavaka nataonareo nandritra ny 200 taona mahery nanomboka tany amin'ny taona 1820 ka nampandroso an'ity firenena ity, dia efa vaky io lanitra io ary efa nitresaka io tany io namoaka ny arena rehetra asambatra ny vahoaka sy ny taranaka. Kanefa mifanotra am'izany no hita ankehitriny. Mantra ny firenena, mantra ny vahoaka, tompony mangataka ny atiny. Satria manana alahelo aminareo ny rahalahinareo, manana alahelo aminareo ireo faritra,
hako iratsika manaiky fa misy lonolony tsy mety maty ao am-po sy ao an-tsainy ireo taranaka fokoafa zay niaran'ny Antsonjay tam'izany vanim-potoana zany. Ary mbola mipetraka zany lonony zany ankehitriny satria dia tamin'ny nakanareo ankeriny ny fahefana fibaikona fitantanana ny raram-pirenena zay amin'ny faritra kanefa navangongonareo hoeto Antananarivo. Dia ny any faritra lasa mpangataka, lasa tompony mangataka ny atiny hatramin'ny fahafatesany olona avy any faritra sy ny fahavelomany azy dia ny eto voatany no mametra azy satria raha misy olona marary avy any faritra dia tsy misy toeram-pitsaboana sahaza azy any ary tsy mety entina hiakatra ho aty Antananarivo ary dia na maty any anatin'ny avion na maty any anatin'ny tomobila satria lavitra ny toerana. Matitoko 5:7 koa raha manatitra ny fanatitrao eo amin'ny altara ianao ka eo vao matsiaro fa manana alahelo aminao ny rahalainao dia avelao eo ambany alohan'ny fanatitrao ka mandehana miavana faingana amin'ny rahalainao vao miverina hanolotra ny fanatitrao indray ianao. Miavana faingana amin'izay manana ady aminao dia ny sambola eo andalana ianareo fandrao atolotra izay manana ady aminao amin'ny mpitsara ianao ary ny mpitsara kosa hanatitra anao amin'ny mpamatotra ka hataony atranomaizina ianao. Lazaiko aminao marina tokoa fa tsy afaka ao mihitsy ianao ambara-pandohanao ny vary ray vety farany kely indrindra. Ny baibolinareo no manome baiko fa raha mbola tianareo ny handraisana ny fanatitra zay ataonareo isaky ny alady isaky ny asabotsy ijoroanareo manandrify ny altara ao anatin'ny l'eglizy dia mandehana miavana amin'ny fokoafa ka avereno ireo fahefana fibaikona ara-pitantarana zay amin'ny faritra zay nalainareo ankeriny. Etsy andaniny ihany koa ireo fikambanana miafina zay mibodo ny fibaikona ny fahefam-pitantanana manerana nosy nanomboka tamin'ny radama voalohany ary nitoy zany Première République ary hatramin'izao zay mahatonga ny tolom-bahoaka tsy mahomby nanomboka tamin'ny 1972 tsy ny tena mpitolona no mahazo fahefana fa ireo fikambanana miafina no mametraka ny mpitondra isaky ny misy tolom-bahoaka. Fantanina apetraka aminareo dia hoe efa 200 taona mahery zay ny notondranareo anyty firenena ity moa ve tsy efa mba ampy anareo ve zay fa mba aleo hiverina amin'ny tompotany ny fahefana manomboka zao. Raha iaraka hitsinjo no avy ny taranaka atsikany ka te hanangana firenena vanina dia ny ady sy raha mandrika ve no afatsika manangana an'izany tahaka ny nataony ireo tamin'ny fotoanandro zay rahatsika mahita zao ny vokany. Everiko fa tsy zay no vahaolana fa ny fampiavana ny pirenena ara-tantara no vahaolana, fampitambarana, fampiraisana, fampiavanana ny foky rehetra ara-tantara no atongavatsika amin'ny fanorenana an'izany ho avy mamiratra ho amin'ny taranaka atsika sy ananganatsika firenena vanina sy matanjaka. Ireo fokoafa dia efa ny safidy hatramin'ny ela hatramin'ny nazahoana ny falevantena mandraka ankehitriny dia nitaky ny amerenana ireo zo ireo dia ny fahefana mibaiko ny fitantanana ny faritra hiverina any amin'izy ireo tampahendrena sy tamin'ny filaminana tanteraka nandritra izay taona maro izay satria tsy tia merina ny fadisoana goavana teo amin'ny tantara zay nataonareo foko merina dia ny namono azy ireo satria ny fokoafa dia te hanangana firenena vanina sy matanjaka hitsinjovana ny hoavy ny taranaka faramandimby lavitry ny ady sy ny raha mandrika ka misafidy ny fihavanana ny fifamelana ny fifandeferana satria efa ny fanome-taranaka efa iray vatsy ray aina efa miaramonina mifangaro
ka aza mieritreritra mihitsy ianareo merina fa avy aminay foko afa no atonga indray ny adipoko eto amin'ny tany sy ny firenena satria vero nitengenam-pody izy ireo tsy folaka fa mandefitra ary aoka ao fantatsika fa ity firenena ity dia nomeny ilay pahary harena amy eo pampana kanefa ny anotokana lakile hivoany reo arena ireo ho sitrahatsika sy ny taranakatsika dia ny fampiavana pirenena ara-tantara ny fampiavanana ny foko zay miaina eto amin'ny tany sy ny firenena amafana ireo lasa ratsy rehetra ka hamadiana pejy vaovao zay fotsy mangatsakatsaka tsy misy petiny raha latsaka satria izay no lakile tokana ampivoaka anireo arena marobe ireo vérité rehefa hitatsika ny marina de zay tsika vao fampitsara ary rehefa ao anatin'izay ndao hifamela fa raha hifamela fotsiny tsika nefa tsy fantatsika ny marina iverina ihany ny olana de iverina ihany ny olana fa rehefa mba hita kosa ny fahamarinana de voaporofitsika fa misy ny fahamarinana de miteny aho ny heloko ibabohana modirarana dia raha ataotsika ny jery todika ny tolana tao hatramin'izay manomboka amin'ny 1972 firy ny olona maty tamin'ny 1972 ny raha nalatsika tamin'ity tamin'ity firy ny olona maty tamin'ny taona 1991 firy ny olona maty ny taona 2002 firy ny olona maty ny taona 2009 firy ny olona maty ny taona 2018 ary firy ny olona maty ny taona 2025 tolona nyresaka eto fa nisy raha latsaka atao de izy amitsika nanome rariny an'ilay fanjakana zay namony olona nandajadra nandritra n'izay tolona zay izy tsisy manome rariny fa nanameloka daholo nanameloka daholo kanefa ny fitondrana ny orona teo hatram'izay de ny orona teo amboniny ramandrika teo amboniny fahafatesan'olona maro teo amboniny alahelo sy ranomasony vahoaka matitoko fadimy andininy fahatelo amby roapolo koa raha manatitra ny fantatitrao eo amin'ny altara ianao ka eo vao mahatsiaro fa manana alahelo aminao ny rahalahinao dia avelao eo ambany alohan'ny fanatitrao ka mandiana miavana faingana amin'ny rahalahinao vao miverina hanolotra ny fanatitrao indray ianao dia apetrako am'izay fanontaniana iza no mahay manangana hasambarana eo amboniny alahelo ny sasany iza no mahay manorona paradisa eo amboniny ranomasony hafa iza no mahay mifaly eo anatrian'ny fahorian'ny sasany nefa ireny fanjakana teo hatram'izay reny de miorona teo amboniny alahelo amboniny ranomaso amboniny fahoriana amboniny fahatezerana ny vahoaka de verenatsika anerina ihany ny tantara tamin'ny andro ny fanjanatany zay raha tsika mahafantatra fa ametsiny maro ny vahoaka malagasy naty ary zay no atsiarovantsika ny 29 marsa 1947 amarozanareo tia tandrazana zay maty notofirina tao anaty vagon sasany nalatsika avy any ambony maro tsy tambisaina ny raha latsika teto amity firenena ty nataony ireo mpanjanaka colon frantsay ireo de apetro ndray ny fanontaniana izy amitsika no manome rariny ny abibina ny génocide zay nataony frantsay tamireo razambetsika malagasy tia tandraza iza valiny tsisy manome rariny any frantsaytsika tanteraka ny teny nandrianam-ponimerina hoe ny ranomasina no valapariako nitambatra ny vahoaka manerana nosy ny fanambady anaka ny fanome taranaka ny famezivezy ireo foko afa afaka nanorom-pinenana
eto voatany ary nimerina afaka nanoromponenana tany amin'ny faritra hafa zay tiany ipetrahana. Ny fanontaniana mipetraka nefa moa ve nahazo tsodrano avy amin'ilay pary sy ireo razana masina ny fampitamarana zay niorina teo ambony ady sy raha mandrika. Raha ny zava-misy ankehitriny nefa dia tafalatsaka ao anatin'ny fantrana lalina ny vahoaka malagasy sy ity firenena ity ka mampametra mpanontaniana hoe sao dia ilay raha mandrika nalatsaka tamin'izany fotoana izany ny mbola mitaky ny saziny amin'ity firenena ity, satria ireo razambe dia nanozona anireo zay taranaka navandoza tamin'izany fotoana zany, ary nozona dia miatra amin'ny taranaka mandraka ankehitriny ka isian'ireo foko hafa zay fady manambady foko merina, isian'ireo toerana masina sy faritra hafa zay fady foko merina, isian'ireo toerana hafa zay fady hitenenana teny merina, isian'ireo doany masina zay fady hiakarana foko merina. Tsara ho fantatsika fa isika mipetraka amin'ity nosy manakatsara ity dia tsy isika olombelona ihany fa ao ireo jiny, ireo vahoaka miafina toy ny kalanoro, ny olondrano, ny vazimba, ireo karazana jiny maro samihafa mipetraka any anala any anaty andavabato zay samy manana ny isam-pokony, samy mitazona ny asina isam-pokony. Ireo dia mitazona ireo ozona zay napetraky ny razana zay mbola tsy vaovatsika mandraka ankehitriny, ary ireo ozona ireo dia mitodika tanteraka amin'ny foko merina zay namono foko maro tamin'izany vanim-potoana izany. Ary ampatsahivoko eto ihany koa ny famonona feno abibiana an'ilay Mpanazary Antemoro zay nitazona ny tsiambaratelo ny fanjakana, ny tsiambaratelo ny fahefa-panjakana. Rehefa miterena izy hanome io tsiambaratelo ho an'ny foko merina, ka rehefa azon'izy ireo izay nilain'izy ireo taminy dia habibiana tanteraka no namonona ity Mpanazary ity mba ho faty. Zavatra nisy nefa tsy nety niala ny hainy ity Mpanazary Antemoro ity kanefa efa nijaly fa diranovana tanteraka. De hoy ity Mpanazary ity hoe ataovy ambony ny tongotro ary ataovy ambany ny lohako dia hiala ny aiko, ary dia nataon'izy ireo zany dia maty ilay Mpanazary Antemoro. Ny alohan'ny nafatesany nefa ty Mpanazary tia dia nanozona ny foko merina sy ny fanjakana eto Madagasikara. Ratsy ilay ozona ary tsy sahako no iteny azy eto, ary ozona io de mbola tsy natatsika vahaolana mandraka kity.